Mba aleo glacé ki azafady. Il n'y a pas de pizza le poivron. Merci beaucoup, monsieur. Ah, monsieur Coco. Il y a un plat. Mais le plat, c'est Maloto ny tanako ilay avy nanao spectacle. Nanao spectacle dia bon, faly miarahaba antsika rehetrarehetra ato amin'ny Blindé Beauty La Patrona. Natokako manokana mihitsy hoe mba ho antsika ato ny en direct anio a. Oh, ny en direct anio a satria nareo dia efa fianakaviana ihany koa. Mpiara mifanerasera eo tsika andavanandro. Mifanome ny soa, mifamelona, mifanampy. Dia mba natokako ho anareo izany ny androany. Ka miarahaba antsika vehivavy rehetrarehetra mpanaraka ny Blindé Beauty sy ny mpanjifa i Black Nadia. Terary ataovy atao ray ihany ka sao dia tsy lany zareo. Dia le le eau glacée ry azafady mangetaheta be. Ie, avec magret avec pomme ohatrany. Ya. Cochon et pizza. Poivre vert. Eny aky, aza atao be da be. Na kely tomate kely fotsiny fa misy citron sy anona dia efa. Ty ilay mba asio rano. Miala tsiny fa sady hisakafo zahay fa avy nanao spectacle. Dia ohatrohatran'izay zany ilay izy dia miarahaba antsika vehivavy rehetrarehetra ato amin'ny Blindé Beauty Black Nadia. Te hisaotra foana foana antsika za satria apodiko indraiky hoe mifameno tsika, mifamelona tsika, mifanitsy tsika ato, mifananatra tsika. Indraindray zahay tsy tonga lafatra zahay ato satria indraindray ny asantsika ato mikorotandrontana. Dia dia ifonana raha ohatra ka tsy mety ifonana fa ezahana foana ny manatsara izay tokony atao dia miezaka foana koa zahay. Za moa zany efa miteny foana hoe za Black Nadia ange no ao ambadikin'io Blindé io e. Dia matetika zany rehefa mba misy olana kely iny dia za no miezaka mi-gérer ny problème. Fa izy teneniko izay olombelona tsika mety hoe mandia tany izay koa indraindray mety hoe tsy tonga lafatra. Dia ialako tsiny zany izay zavatra izay fa mankasitraka foana. Miezaka miha-mitombo eny ihany ny expérience ananana satria araka ny fantatsika moa zany zaho Black Nadia dia hoe artiste fa saingy tia mitady vola, tia manampy namana, fianakaviana. Dia io Blindé Beauty anisan'ny zavatra anankiray nataoko voalohany nanampiana ny zandriko, ny mpiara-belona amiko satria tsy ho vitako daholo ny fiainan'ny zandriko rehetra. Dia lasa inona moa? Manampy mba fahavitako kely an'izay tokony ataonay. Ohatrohatran'izay zany izy io. Dia ianao izay manaraka ny en direct eto izao an, raha misy fangatahanao hoe Black a, misy produit ohatr'izao tiako ao aminao, mba ataovy an'izao akia azafady, dia hiezaka ny hanome anao aho raha amin'izay fara heriko, izay farany ahafahako mandamina azy. Fa izay mangataka eto amin'ny en direct ihany no mahazo an, dia avy eo miditra MP. Misotro rano kely aloha zalahy, avy nanao spectacle za io aty Ampefy. Azafady an. Ohatrohatran'izay le izy dia anao zany zay mahita anazy zany zao an, zay zavatra tianao angatahana ohatry ny hoe Nadia za te hividy an'le crème de douce. fa zao ny volako. Nadia za mila an'le crème vergeture fa mba zao akia ny volako a. Nadia za akia mba te hanjifa an'le la patrona fa zao akia ny volako a. Nadia zao. Dia araraoty satria 8 mars ny androany a, dia te hanome cadeau antsika vehivavy aho. Misy ihany koa moa zany lehilahy izay manjifa ato amintsika. Dia manaraka an'izay a, manao an'ity annonce ity aloha ako e. Satria ny deuxième vague-n'ilay crème la patrona a, tokony tamin'ny rapitso. Fa za moa zany zao araka izao hitanareo izao a, manao en direct a, dia afa tsy ataoko lava be ity a. Dia araka izao hitanareo izao zany za a, aty Ampefy, azonareo? Aty Ampefy aho. Dikan'izay zany a, tonga dia tsoriko avy hatrany, mety tsy ho tratra maraina ny rendez-vous-tsika amin'ny fitsinjarako an'ilay deuxième vague an'ilay crème à la patrona, dia tonga dia tsoriko aty am-pindohana aky, ialako tsiny aky, fonako fa ataontsika manomboka alarobia maraina ny deuxième vague. Sady efa voatrier-nay tsara ny entanareo amin'izay a, dia tonga dia manolotra fotsiny aho. Hamafisiko an, ny alarobia an, tokony rahampitso an, fa zao hitantsika zao an, aty Ampefy aho, miaraka amin'ny zazakely aho, niezaka ihany aho zany noho ny fahatsoram-poko le hoe tsy maintsy hoe rahampitso, fa maha samy reny antsika mpirahavavy, zoky, anadahy, reny, ray, de miangavy re za, alarobia ny deuxième vague an, efa maro nareo nandefa avance, fa noho izay avance efa voaray izay no mahatonga anah hoe miala tsiny eto sahady sao de hoe lasanao ny volanay de handainga ianao, tsy mandainga re za fa manao zavatra tsy mora. Ho anareo izay any an-tany lavitra hoa, maniraha olona fotsiny maka an'ilay izy eny aminah satria tena saro-piaro amin'io produit io aho. Tena saro-piaro amin'io produit io aho. Tena saro-piaro aho satria izay teneniko izay hoe tena tsy haiko e, tsy haiko manazava anazy mba tsy hisiany le hoe mandainga ah, fôsika ny tonga aty aminay, ny tombony kokoa zany raha ohatra ka hoe manatri tavana anao, aza avaiko atsakany sy andavany an, atsakany sy andavany an, ny ino ty izy teo? Ny fampiasana anazy satria samy manana ny asany ireo, tena samy manana ny asany ireo mba tsy hasimba an'le pot araka ny dradradradrainareo. Izy io ny arakaraka ny fampiasana anazy de ohatran'izay zany izy io de ho anareo zay hanao commande mbola afaka manao commande zany nareo satria amin'ny larobia ny deuxième vague ny i deuxième vague ny hitsanjarana anazy. Averin'i Black Nadia indray hoe za mety hoe tsy tonga lafatra an, fa mety tsy za irery koa ny olombelona mety hoe diso eto an-tany an, raisiko ho anatra izay tokony ho anatra an, fa nefa kosany an, olombelona ange aho fa tsy biby e. Mety hoe diso aho androany fa mahalala ny tokony ataoko aho. Za efa niteny foana hoe ah, ny tsirairay nge tsy tsy forcena hanjifa e, ary za efa bedy. Tena bedy a! Ary tsy diso ny eritreritry ny vahoaka malagasy sasany fa mba ho entina amin'ny rariny sy hitsiny ilay izy satria tsy za Black Nadia irery a no mpanao crème eto Madagascar. Ohatratran'izay izany ilay izy. Dia ho hita eo izany fa ho nareo izay hanjifa, afaka manjifa ianareo. Midira MP am Black Nadia na am Blindé Beauty. Androany moa androany tontolo aho tsy afaka nandray appel mihitsy satria Miasa aho fa tena tsy arako intsony ny appel nareo cliente. Tena tsy arako intsony ny appel. Dia hiezaka foana zahay handamina sy handrindra ze mba tokony appel. Ndao fa kely sisa re a. Vao miresaka amin'ireto vahoakako ireto aho e. Aa, andraso fa tapako ity manko. Dia Zay ary aloha fa mankasitraka anao nihaino anah feno mbola maimaika kely ah mankasitraka anao nihaino anah ah de nareo tia ahy za koa tia anareo ah de hiaraka eo foana tsika de hiaraka am-pitiavana be irariana mba tsy hisy ny ratsy fa ny tsara foana de midira MP anao ah zay zavatra mahaliana anao fa ho jeren'i Black Nadia ny hetahetanao satria vehivavy ianao rahavaviko ianao reniko ianao zandriko ianao zokiko ianao Tiako ianao. Zay ary dia mirary fety sambatra ho an'izay mbola manao fety dia mankasitraka dia bisous.